Ankasitrahagna ny safidinao tompoko lay sy tompoko vavy, mbola manjoy tsy tapaka ny fahita lavitry MBS amin'izao arivariva izao sabotsy 23 ny volana febroary taona 2020 sy roa arivo. Tonga soa indray ato amin'ny fotoana ny vaovao ary manasanao ampanajana anaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany. Nanatanteraka fifampiarabagna natratra ny taona vaovao 2020 sy roa arivo ny mpikambana Team K25 eny amin'ny kommuna fiombonana ny Folakandro teo. Tanjona ny fanamafisana ny fiombonana sy ny firaisankina eo amin'ny samy mpikambana, fa eo ihany koa ny fifanomezana ny toromarika jiaby ho amin'ny fanomanana ny fifidianana izay ho tanterahana ho avy indray. Fa ankoatra izay dia nisongadina tamin'izao fionana izao ihany koa ny fanomezana fisaorana manokana an'ireo niara-nientana jiaby tamin'ireny fanatanterahana ny fifidianana lasa teo ireny. Germain Nomenjana ary Erzoura Jaonarivony mitatitra ny fanadiadiana. Voromaro ny mpikambana Team K25 teny amin'ny kommuna fiombonana androany. Fionana mba ho fifampiarabanana tratra ny taona vaovao 2020 sy roa arivo ity natao androany ity. Nisy ny fotoam-pivavahana izay nanomboana ny fotoana ka tao anatin'izany no nametrahany ny mpitandrina nitondra ny afatr'Andriamanitra fa sambatra ny firenena izay matahotra ny Jehovah. Taorian' ny fotoam-pivavahana dia niroso avy hatrany tamin'ny fanapahana ny mofomamy ny mpikambana mba ho mariky ny fifampiarabana sy ny fiombonana. Fa ankoatra ny fifampiarabana izay natratra ny taona vaovao dia nisy ihany koa ny fifanomezana toromarika, indrindra fa ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana izay mbola ho tanterahina eto Madagasikara dia ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fifidianana ben'ny tanàna. Ny antsika natao androany zany a dia fisaorana ny tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika lasa teo a sady fampiarabana tratry ny taona ataon'ny tiko Madagasikara eto a fiombonana, eto amin'ny kommuna fiombonana. Zay zany ny anton'ilay izy a, ary dia zay ny antony anankiray. Ny antony faharoa koa dia fanomezana ny toromarika amin'ny fifidianana ho avy atrehana. Tsy vo izao no mihetsika izay a, dia efa vonona foana ny tiako Madagasikara ety atsimondrano. Ary anisan'izany a ty natao androany teto a fiombonana ity. Ity hetsika atao ity mantsy a dia hetsika mitety kommuna zany efa naona isataona. Mitety kommune ny isataona zany a, izao fivoriana ataon'ny mpikambana rehetrarehetra izao. Ny tanjona moa zany a dia mba tsy hisiny le hoe miraviravy tanana, satria hitantsika ny fifidianana lasa teo a zay nahakivy ny mambra rehetra sy ny mpikambana, dia famondronana indray ny hery a, ary mba tsy raviravy tanana fa mba ho vonona hatrany a hiatrika fifidianana. Manana tanjony tsika dia ny mba hahafahatsika miatrika fifidianana solombavam-bahoaka, dia tsy hisy ny fizarazaran'ny mpikambana fa izay atolotry ny président Ravalomanana, atolotry ny tiko Madagasikara, dia izay ny mba hifandrombonana atao izay mahalany azy. Vonona tanteraka ny Team K25 eny amin'ny kommuna fiombonana hiatrika ny fifidianana izay mbola ho atao eto amin'ny firenena. Nanomboka tamin'ny fanamarinana ny anarana tao anatin'ny lisitra izany ka hatramin'ny fandatsam-bato. Adidy lehibe raha teo mantsy ho izy ireo ny fanatanterahana ny adidy masina eto amin'ny firenena dia ny fifidianana ao anatin'ny fandatsam-bato. Fa niavaka ihany koa ny fotoana androany ho an'ny mpikambana ao amin'ny Team avy ao amin'ny boriboritany fahaefatra, satria dia nisy ihany koa ny fifampiarabagna nahatratra ny taona vaovao. Ary tamin'izay fotoana izay ihany koa moa no nanasongadinana sy nanehoana fa fisaorana tamin'ireo mpikambana jiaby tsy akanavaka izay niara-niasa tamin'ny fampandaniana sy ny fampelezan-kevitra jiaby izay natao tamin'ny fifidianana farany teo iny. Nisongadina nandritra ny ity fionana fifampiarabana nahatratra ny taona ho an'ny Team teny amin'ny boriboritany fahaefatra ity ihany koa fa mbola antoko anisan'ny matanjaka eto Madagasikara raha ny antoko Team, ary manana ny antsoina hoe disiplina na ny fitsipika fifampifehezana anatiny izy ireo amin'ny izany. Vaovao tateriny Rina Rabe Mananjara. Voapirofo androany nandritra ny fampiarabana no ny fahatratrarana ny taona vaovao 2020 sy roa arivo ho an'ny tiko Madagasikara etsy amin'ny boriboritany fahaefatra, fa toko manana ny maizy azy izany antoko tiko Madagasikara zany eto amin'ny firenena.
fionana voalohany raha teo ho an'ny tiky Madagasikara boribory tany faefatra itiny totosaina ity. Taorina ny ireny fifidianana farany teto amin'ny firenena ireny, fionana tetsy amin'ny ekara marimbanampy soany arana. Fahavarabana tratry ny taona sivyfolo sy roa arivo. Eto dia miaraka amin'ireto tanora jile amin'ireto, miaraka amin'ny fokotimo, miaraka amin'ny distimo, ny vahoaka, ny boribory tany faefatra. Dia arotona ihany keo amin'ny andro androany zany isaorana nyreto aoka ny boribory tany faefatra reto zany a tsignaly nandrindra nyireny a kampaina sy ny fampadariana ny filomarika ravalomanana andreny. Marina fa hoe nisy a ny tsy fitezaka kanefa kosa ny vahoaka dia tsy adino a eto nytenako a dia mitondra teny ny fisaorana avy amin'ny filomarika ravalomanana ho an'ny vahoaka zay nanovana azy nandrindra nyireny a fifidianana filoham-pirenena ireny. Tonga avokoa ny avy amin'ny fokontany roa amby telopolo eo anivon'ny boribory tany faefatra ny jeune team, ny femme team, ny com team, ny dis team. Nivoatra ihany koa nandritra n'izany fionany tiko Madagasikara eny amin'ny boribory tany faefatra zany fa miatrika hatrany ny fiainam-pirenena ny antoko tiko Madagasikara, ary izay no ilazana ity antoko ity fa antoko lehibe eto amin'ny firenena. Raha hitanareo izahay depute sivy ambin'ny folo menada solidaire tamin'ny tsara foana tao amin'ny assemblée, solidaire tamin'ny tsara foana ho an'ny antokontsika, solidaire tamin'ny tsara ary nanao ny zavatra izay azo natao rehetra tamin'ny fanohanana sy fampandaniana ny président Ravalomanana. Fa ny tena adiny foana ary heverin'ny olona fa tsimotsimona na maivanina dia raha tsy nisy nytolona nataontsika, raha tsy nisy nytolona natao 73 député tsy nilatsaka ho filofo Ravalomanana. Fa ny tena ny mampiavaka ny tiko Madagasikara dia noho izy antoko manaraka ny fitsipim-pifehezana na ny disiplina, izay raha teo no efa napetraky ny filoha mpitantana mpanorona an'izany tiko Madagasikara izany, ny filoha Marc Ravalomanana. Fa anisan'ny olana efa mpitranga matetika eto Antananarivo raha ny faratsy an-dalana amin'izao fotoana izao noho ny fisian'ny rotsakorana, fa eo ihany koa ny efa fahanteran'ny fotodrafitrasa saika miteraka fitohanan'ny fifamovozana avokoa moa ny faratsiana ireny lalana jiaby ireny. Anisan'izany ny eny amin'ny faritry Ambodivona miazo ny Andravoahangy iny. Vaovao taterin'ny Germain Nomenjanahary sy Erzo Rajaonarivony. Ity lavaka ity no tena mahatonga ny fitohanana eto amin'ny fokontany Ambodivona. Eo akaiky ny totala no misy azy io, ary isan'ny mahatonga fitohanana fiara lava reny raha toka avy any Andravoahangy. Raha ny hita dia tsy io ihany no lavaka misy eto amin'nyity toerana ity, fa misy ihany koa ny lalana eo anilany. Fiara madinika no tena sahirana amin'izy ity, ary efa betsaka ny fiara nisy fahasimbana vokatry ny filatsahana tao anatin'ilay lavaka. Raha ny fanazavana sy ny fanadiadiana natao tamin'ireo mponina manodidina dia tsy tahaka izao mihitsy ity lalana ity teo aloha, izany hoe tamin'ny fotoana ny maintany fa noho ny rotsakorana ny sesesy tato ato dia mahatonga ny fampotehana tahaka izao. Ny fiara rahateo tsy mijanona mandeha sy mampiasa ny lalana. Miteraka fatiantoka betsaka ho an'ireo mpampiasa ny lalana izany toy ny taxi be sy ny taxi, raha tsy resaka fotsiny toy ny fitohanana na ny ambotaiazy lava reny. Manao antsoavy ho an'ireo tomponandraikitra izay voakasika arak'izany izy ireo mba hijery akaiky izao zava-misy izao. Fa raha ny zava-misy izao no jerena fotsiny hoy izy ireo dia ho potika tanteraka ity lalana ity. Resaka toekarena indray fantatra amin'izao fa tsy ho maro ny vokatra lavany amin'ity taona 2020 sy 2020 ity noho ny fiovaovan'ny toetr'andro mono antony anisany mahatonga an'izay fiainan'ny vokatra lavany izay. Fa ankoatr'izay dia fantatra ihany koa fa misy fandraisany betsaka amin'ny fahefa mividin'ny mponina any amin'ny kommune ambanivohitry Ambodiampana iny, any amin'ny kommune ambanivohitry Ambodiampana iny ny faharatsiana izany vidiny lavanila izany. Vaovao avy any amin'ny MBS Sambava tateriny Samoelina Rasoanantoandro. Saika nahitana vidinany hatramin'ny 5+ ireo vokatra lafo tamin'ny taondasa no tsifain'ny mpividy ankehitriny ho any eto amin'ny tsenany kommune ambanivohitra Ambodiampana. Taloha zay nahalany lay kitapo dia an'izao ny tsasa kitapo tsy lany tokony andeha fa ny lavany zao mbola tsy mataka amin'ny vidiny dia tsy mandeha tsara ny tsena. Tsy haiko masandraka mamin'ny talaho misy vola akehitrisy lavany mitraika amin'ny lavany fanina ratony rivotra iny erany
Ho azirò di ambandri storni la vanilla mainz mit tramptabulan comin, sati arrivariari sacloisan, ma non ho attuato fiancun pentanana mi fanno una nazireo, casca in subvention. Fanta trafan vulan april, catran vulan azulai, non tena i segnali tra la vanilla, sangi, non paikat vovo, namitana niandro maspugnul, dien val plus anzato di pangala tra la vanilla, non chateaca, tamlin tona valovin fusso rifugi. Fatato ato izay dia nirongatra ny resaka tsifandriam-pahalemana saika manerana ny Madagasikara raha tsy resaka antsika fa tsy ny zava-nitranga tany tsara tanàna iny. Fa tamin'ny 5/17 ny volana febroary teo dia nisy ihany koa ny fanafihana nataona Andriana Jiola tao amin'ny fokontany raiky antsoina hoe Sarongala ao anatin'ny komunina Imanja. Izay tamin'izany moa dia olo valo no nalainy dahalo nataony takalonaina. Jessica Mirai no mitatitra ny andindininy izay vaovao izay eo amin'ny sarin'ny polisy pirenena. Takalonaina miisa valo no indray voasambotry ny polisy tao Imanja ny 5/17 ny volana febroary lasa teo. Tamin'io andro voalaza io tokony tamin'ny 1:00 maraina dia nisy fanafihan-dahalo tao amin'ny fonkotany Sarongala commune urbaine Imanja. 30 ny hoany ireo dahalo ka ny 20 amin'izy ireo dia nitondra pasimborona avokoa. Lasan'izy ireo tamin'izany ny omby miisa 30 tao amin'io fokontany io ary mbola naka takalonaina valo ireto farany rehefa avy nanao ny asa ratsiny. Nampandren'ny polisy tao Manja ny fokon'olona ka raikitra ny fanarahandina taon'izy ireo. Tratran'ny polisy tao amin'ilay toerana antsoina hoe ankamaroa ireto dahalo ka raikitra ny fifandonana. Tao anatin'izany fifandonana izany no nahavotsitra ireo takalonaina miisa valo izay samy velonaina avokoa. Tafapiritsaka niaraka tamin'ireo omby moa ny dahalo noho ny andro ratsy saingy mbola mitohy kosa ny fanarahandi ataon'ny polisy. Tsy eto andrenivohitra ihany izany izao no manjaka izany fankanan-kerina izany fa nahatra any ambanivohitra aza. Efa tsy omby fotsiny amin'izao ihany koa no alain'ireo dahalo fa maka olona mihitsy izy ireo mba ho takalonaina. Marika izany fa mbola tsy voafetanteraka ny lafiny tsy fandriam-pahalemana raha ho antsika eto Madagasikara. Efa ho isan'andro tokoa mantsy no ahenoana fanafian-jiolahy sy fanafian-dahalo. Ipody eto Antananarivo tsika to anatin'ity trangam-piarahamonina araiky izay niseho ity. Ny aliny 5/17 ny volana febroary lasa teo tokony tamin'ny sivora dia nisy renim-pianakaviana araiky nametraka fitoriana teny anivo ny polisy misagnany zaza tsy ampitaona noho ny fampiroroana izay natao ny vadiny azy sy ny zanany. Noho ny araka ny fanadidiana izay natao moa dia fantatra fa eo anivo ny polisy pirenena ity renim-pianakaviana izay nanao izany fampiroroana tamin'ny vady aman-janany ity izay ary dia natolotra ny fitsarana teny anosy izy tamin'ny 20 ny volana febroary teo ary nentina nahiditra vonjimaika any Amponja miandry ny fotoana izay hitsarana azy indray. Vaovao tanterin'i Jessica Mirai. Eo amin'ny trangaram-piarahamonina izay hatrany dia nialy ny 5/17 febroary 5/18 tokony tamin'ny 7:00 dia tonga ny antsovony sy nametraka fitoriana teo anivon'ny division de la police des mœurs et de la protection des mineurs tsara lalàna ny renim-pianakaviana iray niaraka tamin'ny zanany telo noho ny vony sy ratrana azo azy ireo tao an-tokantrano ary ny fanakorotanana natao ny renim-pianakaviana. Rehefa noraisina izany fitoriana izany ary nampanantsoana ny voankasika ity raharaha ity izay tsy iza akory fa polisy amperinasa prezidan'ny syndikany brigadier sy agent de polisy dia voaprovo tokoa fa fandikan-dalàna nataon'ity farany ity tamin'ireo ankohonany. Mbola fantatra ihany koa fa nandritra ny famotorana
fa nisy ny fanolanana miverimberana nataon'ity raim-pianakaviana ity ny zanany vavy matoa nandritra ny taona maro. Koa satria tranga vao niseho ity tranga ity dia avy hatrany dia nanantona ny polisy ireo traboina ka tsy nentina monjy fodiny intsony. Dia lazaina fa eloka tratram-body omby ity nataon'ity raim-pianakaviana ity. Tsy nilaina araka izany ny fahazon-dalana manokana ahafahana nanenjika ity polisy ity. Natolotra ny fitsarana ny 20 febroary 2024 lasa teo ity raharaha ity ary nohazomina vonjy maika eny am-ponja miandry ny fotoam-pitsarana azy ilay raim-pianakaviana. Fa misy ny vaovao mampalahelo nodimandry androany sabotsy fa 23 ny volana febroary 2024 tany Paris renivohitry Frantsa ramatoa Rufina Tsiranana teo amin'ny 20 taonany. Zanaka vavy fahatelo ny tompoko lahy filoha teo aloha Philbert Tsiranana sy tompoko vavy Justine Kaltody. Izy teraka tany Ambohimarina ny 23 ny volana febroary taona 2023. Nianatra tao amin'ny ENAM ary nivoaka ho administrateur civil. Vehivavy anisany nanana ny toerany teo amin'ny sehatra politika ary nandimby ny rainy tamin'ny fitantanana ny antoko PSD Parti Sosialdemokrata. Farany teo dia nampita ny fanilo tany amin'ny Eliana Bezaza izy izay zanakanada iny teo amin'ny toeran'ny sekretera jeneraly mba hitondra rivom-baovao ho an'ny antoko PSD. Efa mpikambana tao amin'ny anteny Merandoholona sy ministry ny fanapariam-pahefana ihany koa ny tenany. Izay eto amin'ny MPS moa dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany. Fa toy ny ilay raharahany andotiana Randriamampianina ilay tovovavy mpianatra maty tany Frantsa dia nigadina teto an-tanindrazana androany maraina ny nofo mangatsikany. Fantatra fa ao an-tanety Beitosy no misy ny vata mangatsikany amin'izao fotoana izao ary amin'ny alatsinainy 25 ny volana febroary avy izao no anatanterahana ny fandevenana azy. Vaovao taterin'i Jessica Miray. Tonga androany vao maraina teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny nofo mangatsika ny andotiana Randriamampianina. Raha tsy ahivina dia izy ilay tovovavy malagasy nianatra tany Frantsa izay tsy hita nanomboka ny 8 janoary lasa teo. Tao arian'ny fanadihadiana maro nataon'ny namany sy ny fianakaviany tany Frantsa ary ny fikaroana nataon'ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana trany iray volana latsaka taty aoriana izany hoe ny faefatry ny volana febroary vao hitan'ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana ny nofo mangatsika ny andotiana. Tsy nampandre ny fianakaviany kosa ny mpitandro ny filaminana raha tsy ny alarobia 23 febroary. Raha ny fanazavana dia nisy ny fanadihadiana sy ny autopsia natao vao afaka nampandre ny fianakaviany ny polisy tany an-toerana. Amin'izao kosa betsaka ny resaka mandeha mahakasika ny fahafatesany andotiana. Miantso araka izany ny fianakaviany mba hanajanonana ny tsao sy ny vaovao tsy marina mahakasika azy mba ho fanajana ny maty sy ny alahelo ny fianakaviana. Raha ny fandaharam-potoana mahakasika ny fandevenana ny andotiana kosa indray dia ao an-tanety Beitosy no nametrahana ny razana amin'izao ary hoentina hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana FGKM Ankady Fotsy ny alatsinainy 25 febroary izao amin'ny 20:00 sy sasany alohany ametrahana azy ao amin'ny fasandrazany ao Tangaina Ampitatafika. Izahay eto amin'ny MBS moa dia mirary fiononana feno an-trano ho an'ny fianakaviany andotiana. Izay eto amin'ny MBS moa dia mamerina trano ny firariana fiononana feno ho an'ny fianakaviany. Fa lafim-baovao hafa kosa indray mahakasika ilay raharaha Croix Rouge malagasy izay efa notanterina teto amin'ny fampalalam-baovaon'ny MBS hatrany dia fantatra izao fa comptable anankiroa niasa tao amin'ny Croix Rouge malagasy teo aloha no tadiavin'ny Bianco noho ny raharaha fanodikodinam-bola tao amin'n'ity fikambanana ity ary vola hatrany amin'ny 700 tapitrisa ariary no voalazan'ny Bianco fa voahodikodina ao anatin'ity raharaha ity. Raha tsy ahivina dia nisy mihitsy ny fampiatoana ny famatsiam-bola avy amin'ny Croix Rouge avy any ivelany ho an'ny Croix Rouge teto Madagasikara no ity fanodikodinam-bola nisy ity. Tsy fampiasana ny vola nomena tamin'ny asa nanankinana ny vola no fantatra fa nitranga ka nanaovana ny audi tao amin'ny teo anivon'ny Croix Rouge malagasy.
Afa lafo mbavao makasika ni resaka fampiangara na kusa indrai ampate hivinga ani isika raya manjeni ni pianatra asi ni tumptekuli. Afa anumpka ni fadimambropuli ni vulana februari asi vambinful suruarifu amni valura maraina katifara narati amni fatelpuli ni vulana april hii si vambinful siruarifu amni nura ariv ni fisurata na anarana wani fanadina na bakaloria Eny anivo ny service bakalorea enina manerana ny faritany mo no anaovana an'izany. Ny sarany tahaka ny mahazatra dia tsy niova mpiadina atolotry ny sekoly na ny candidat d'école dia dimy arivo sy iray alina ariary. Ny mpiadina misoratena iray alina ariary ho an'ny teratany malagasy ary ho an'ny teratany vahiny kosa dia iray hetsy ariary. Raha ny tatitra azo hatrany dia tsy ekena intsony ny fahatarana. Tsaivina kosa fa ny datin'ny fanadinana bakalorea amin'ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity dia ho tanterahana ny fahatelopolo ka hatramin'ny fahaefatra ny volana oktobra izany ho an'ny bakalorea general sy ny bakalorea teknika andihan'ny voalohany. Ary hitoy ny fahafito ny volana oktobra ka hatramin'ny fahafolo ny volana oktobra sivy ambin'ny folo sy roa arivo kosa ny fanadinana ho an'ireo manala ny bakalorea teknika. Fa lafim-baovao hafa kosa indray no mariana ny faraika amby roapolo ny volana febroary lasa teo ny andro maneran-tany ho an'ny tenindreny. Etsika maro no nentina nanamarika izany raha ny teto Antananarivo renivohitra manokana ka isan'ireny ny tetsy amin'ny IKM Antsahabe izay notontosain' ny federation ny mpampianatra sy ny mpampianatra ny teny sy ny soratra malagasy nisy ny velakevitra sy ny ady hevitra momba ny hoe teny malagasy miatrika ny fandrosoana ary nisy ihany koa ny antsantonokalo izay nataon'ireo tanora mpianatra ao amin'izany taranja malagasy izany. Arantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Herzog Rajaonarivo. Tsy voatery ho teny malagasy no ampiasaina eto Madagasikara ento mitaiza sy manabe ny zaza. Mirakitra tantara sy kolontsaina ny teny sy na ny fiteny ento manabe ny olona araiky ka tokony omen-danja lehibe izany. Eto Madagasikara dia ny teny malagasy fiteny paritra amin'ny ankapobeny no ento mitaiza saingy tsy vitsy ireo mampiasa ny teny vahiny fampitondrana ao an-trano. Ireny teny ampiasaina ifandraisana ao an-tokantrano ireny no antsoina hoe tenindreny na teny ibeazana. Tokony hatao laharam-pahamehana amin'ny fitaizana ny ankizy na any an-trano na any an-tsekoly ny fitiavana sy fametrahana ho ambony ny teny sy ny fiteny malagasy fa tsisy dokany hianatra teny vahiny ka hanaova lalana ambony any tena hoy ny mpandala ny teny malagasy. Zavatra mampalahelo ankehitriny dia ohatrany tsy ambony ny olona raha tsy miteniteny vahiny kely na manafangaro teny vahiny amin'ny teny malagasy dia lasa teny varobe akotro ny fitenenana ka le akotro zany no lasa teny vahiny fa ny teny malagasy dia tsy tahaky ny dingadingana ny akady akory ka sady iva mivasoka fa tahaky ny asina ambatiny be tendro ka sady avo ny mandina. Betsaka ny zavatra azo foronina amin'ny teny malagasy na ny teny malagasy tranainy a ary misy ihany koa ny teny vao izay azo foronina araka ny hoe tsy maty akory ny teny malagasy a fa ny teny malagasy a dia mivoatra isan'andro arakaraka ny zava-misy a eto amin'ny firenena sy miforona maneran-tany. Tsika eto Madagasikara nge ny malagasy tsy voatery hoe ihany tenintsika ihany e araka ilay teniny andriamatoa Rainkson Henri a teny malaza hoe andrianiko ny teniko fa nyafa koa fihezoko e fa tsy melohana akory ny olona hianatra teny vahiny fa tena apresiana mihitsy a raha teny vahiny ray na roa farafaratsy mahayteny vahiny roa zany ny zaza malagasy anankiray fa ny antsika aloha ny tokony ho beazitsika amin'ny alalan'ny tenintsika zay tsika vao mampianatra ny zanantsika teny firenena hafa fa mampalahelo tokoa fa satria ny zaza malagasy zay ampianarina zany dia teny vahiny no ianarany a ary efa mahavita fianarana izy dia tonga eto Madagasikara ampiatra ny fahaizany sy ny fahalalany a dia lasa mienatra koa izy tsy mahay miteny gasy dia tsisy fampandrosoana mihitsy zany a raha tsy miainga avy amin'ny fahaizana ny teny malagasy satria ny malagasy no beazina sy ampivelarina ny fiainany a fa tsy ny vahiny any an-dafy akory ary galenia ny general galenia tamin'ny taona roso sivinjato sy arivo dia namoaka teny mihitsy hoe raha tiany ny vahiny a ny anao fandrarana eto Madagasikara tokony hianatra teny malagasy aloha ny vahiny a azahoany ny fony malagasy ka noho izany nandy vahiny koa raha dia apresiana mba hianatra sy feny teny malagasy.
Ny tokony okitihana voalohany zany a mba ampivelarana ny teny malagasy dia voalohany indrindra aloha araka ny fieritreretako azy a dia fananganana ivotoerana tahaka ny tony ary raha azo atao dia isaky ny kommunea mihitsy a eto Madagasikara dia tokony anana karazana hoe trano kolotoraly malagasy a vatsiana boky a malagasy mba ahafahana mba manabe voa ny fahaizan'ny ankizy ny teny malagasy ary amoraina koa ny fanatatera ny fanamorana ny fanaovana boky efa misy an'izay hoe accord de florence zay zany efa elabe efa tsy taterahana moa eto amin'ny firenentsika reny zavatra reny fa dia apetraka ho lalàna fotsiny a fanamorana ny fanaovana boky a mba azahoana manaparitaka ny boky eran'ny Madagasikara na azo atao dia maimaipona mihitsy ary ny fanjakana no amatsy boky a isaky ny kommune amin'ntrano kolotoraly zay zany tena hoe azokotihana ary azo taterahana mihitsy zany fa tsy hoe sarotra koa no manatateraka an'izany. Nomariana tamin'ny alakamisy faraka amby roapolo ny volana febroary lasa teo ny andro erantany ho an'ny tenindreny. Anisany nanamarika izany tamin'ny hetsika maro samihafa isika teto Madagasikara, toy ny zavanisy tetsy amin'ny fiobeny IKM Antsahabe, izay nanaovana valandresaka niaraka tamin'ny mpandala ny teny malagasy eo amin'ny sokajiny rehetra. Fantatra fa tato anatin'ny taona vitsivitsy izay dia nitombo ny fahalianan'ny tanora andalina bebe kokoa ny teny sy ny fomba malagasy. Zava-misy izay efa mahavelom-bolo. Na izany aza nefa mbola betsaka ny ezaka miandry mba hametrahana ao am-pony ny malagasy jiaby fa tokony reharehana ny teny malagasy izay mirakitra ny maha izy ny firenentsika. Izay ny momba aniny fa iresaka toetrandro aloha isika tsy atahorana ny ho fiforoana ny rivodoza eto amintsika hatramin'ny herinandro ny fahatelo ny volana martsa ho avy izao raha ny fampitam-baovao avy any anivo ny fobe mpamantatra ny toetrandro. Izy kosa nefa ny andro ratsy amin'ny alalan'ny firotsahan'ny ora mikija noho ny fisiana andian-drahona ao amin'ny lakandranon'ny Mozambika. Maloana izany indrindra dia mitoetra ireo fampitandremana samihafa ka lokomena ho an'ny faritra Menabe sy Antsimo andrefana, maitso ho an'ny distrika jiaby ao amin'ny faritra Melaky, miampin'ny distrika ny Besalampy, Maintirano ary Antsalova, loko manga indray ho an'ny Morombe, Toliara voalohany sy Toliara faharoa, Ampanihy ary ny faritra Androy. Antony izany ny mety isian'ny tondra-drano araka ny fanazavana avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro hatrany. Mifaragna atreo ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy ny vaovaontsika tamin'n'ity androany ity. Ankasitrahananao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho amintsika jiaby indray ny tenako ho amin'ny manaraka koa. Veloma tompoko.